Ankasitrahanay sahady ianao tsy misaraka aminay amin'izao alina izao. Tonga soa tao anatin'ny zana-pandaharana Météo ary manolotra ny arahaba tompoko. Ary izay no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary ho maina be ny andro ato ho ato. Izay ny amin'iny fa hiroso avy hatrany amin'ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny Rahampitso tsika, raha ny maraina dia ho avy ny orana eny aty Antalaha sy Analanjirofo, mihitatra hatrany Toamasina izany ary mahazo an'izany ihany koa ny faritr'i Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro iny. Raha toa ka hahazo erika vao maraina kosa ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe ary hibaliaka be ny masoandro na hifandimby amin'ny rahona izany ho an'ny faritra sisa. Tsy dia misy fiovana firy Ny hariva fa dia mbola mitohy hatrany ny orana ny aty Antalaha sy Analanjirofo a, mahazo an'izany ihany koa ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, toraka izany ihany koa ny any Taolagnaro fa mbola hahazo herika hatrany ihany koa ny any ilany atsinanan'i Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe iny ary hibaliaka be ny masoandro na hifandimby amin'ny rahona ny faritra sisa. Raha ny maripana tombatombanana ho an'ny rahampitso dia somary nisy fidinany kely fa hiverina hiakatra tsikelikely eo ihany moa izany. Valo degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra ny ambany indrindra, 11 degré celsius kosa ny eto Analamanga ary folo degré celsius ho anareo any Fianarantsoa any. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia 35 degré celsius hitantsika aty Antsohihy sy Maevatanàna. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris, Johannesburg sy Nairobi fa hibaliaka be ny masoandro any Milan ary ho avy ny orana ny any Bangkok. Dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro ny any Maurice, toraka izany ihany koa ny any La Réunion fa azo orana tandrifin-drahona ny any Comores ary ho arahin-kotroka izany ny any Seychelles. Dia izay indray ary ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahana feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma tompoko.